vinan'ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy faha 27 ny volana novambra amin'ny enina ora maraina ka hatramin'ny talata faha 28 ny volana novambra amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana manokana raha ny any an-dranomasina. Ny toetry ny andro kosa saika any amin'ny tapany avaratra atsinanana no ahitana an'izay rotsak'orana izay. Araka ny hitantsika amin'ny sary azo eo amin'ny zanabolana izao fa raha ny morontsiraka atsinanana manomboka any amin'ny tanjona Bobaomby izay hatrany amin'ny tanjona Angosy hanorana tandrivindrahona vitsy ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo dimy ka hatramin'ny roa metatra. Mety hahatratra roa faingo efatra metatra indraindray any amin'ny tapany avaratra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho an'ny tanjona Angotsy hatrany Mahanoro kosa indray, hanorana mahalana indraindray amin'ny maraina, ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa any atsimon'i Vatomandry ka ho 18 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo dimy ka hatramin'ny roa faingo telo metatra. Hisy ny alon-drano avy any atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ka ny haavon'ny onja dia iray faingo dimy ka hatramin'ny roa metatra, mety hahatratra roa faingo dimy manakaiky an'i Taolagnaro. Hisy ny alon-drano avy any atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraky ny Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy kilaometatra isan'ora hihodina avy atsinanana izany manomboka ny tolakandro ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny roa metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana kosa indray, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Baliaka ny masoandro ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo dimy, mety hahatratra roa metatra indraindray any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho an'ny tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro kosa indray, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina ka ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny iray faingo roa metatra. Ho an'ny tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora ny maraina. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 18 kilaometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo telo ka hatramin'ny aotra faingo sivy metatra. Hamaranantsika azy Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hanorana tandrivi-drahona ny maraina any atsimon'ny Nosy Be. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora, hatratra 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora indraindray any amin'ny tendrony avaratra. Ho avy avaratra andrefana na andrefana kosa izany ny tolakandro ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho tonony na adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja ho latsaky ny iray metatra.